Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 26 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 27 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana eny an-dranomasina amin'ny ankapobeny, na izany aza, mila mitandrina amin'ny mpanjono madinika amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana fa hahery ny fitsokan'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Hisy tandrifin-drahona vitsy mandalo, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona mandalo vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, fa ho avy atsimo manakaiky an'i Taolagnaro amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, hisy tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo andrefana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny rivotra. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Morombe. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morondava amin'ny fizaran'ny faharoa amin'ny fe-potoana. Hadino mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny rivotra, fa ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko, mety arahina tandrifin-drahona manakaiky an'Nosy Be, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ankoatra ny any amin'ny tendrony avaratra izay atsimo atsinanana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,8 metatra.